fitiavan'Andriamanitra, dia ao anatin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Tsika zao tonga eto, eto Andriamanitra. Tsy hitantsika maso Izy, fa eto ny fanatrehany. Fa ny heriny mbola miafina ao anatin'ny fanatrehany. Ity ramatoa ity a, moana tao anatin'ny 30 taona teto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, nosokafan'i Jesosy ny vavany, nitiava ao am-bavan'Andriamanitra e! Mahery Jesosy. Mahery Jesosy. Moana nandritry ny 10 taona, nampitenenin'i Jesosy androany, voninahitra ho Azy irery ihany e! Jody. Andrada. Miaka mampihetsika ho an'i Jesosy sy mampiteny ny moana. Tongotra folaka ny havia, tsy afaka nandeha nandritry ny 3 taona raha tsisy an'ireto raha reto. Sitranin'i Jesosy tenao an. Tsika miara-mahita fa afaka mandeha irery izy tsy mitondra tehana. Miaka mampihetsika ho an'i Jesosy e! Mahagaga sa tsy mahagaga? Mahagaga sa tsy mahagaga? Aleloia! Ty rahalahy ty a, voatifitra enim-bolana lasa izay a, io tongony io a, tena tsy afaka nitehana tamin'ny tany mihitsy a, fa tsy niain-, tsy maintsy niankina tamin'iny béquille iny. Voninahitra ho an'i Jesosy a! Afaka mijoro izy izao a! Ary efa manomboka mamindra ho an'i Jesosy irery ihany ny voninahitra e! Ino ny porofo mivaingana azo tsapaina? Nianjera, folaka, nahatonga an'io aretina teo amin'io tongony io, vaky mihitsy ny taolana tao amin'ny rotule tao anatin'ny 9 volana zay. Afaka béquille amin'izao fotoana izao, afaka mitsangan-drery izy ary afaka mandeha irery. Taloha miankina amin'iny béquille zao, tsy mila intsony an'iny béquille iny. Nositrahan'i Jesosy, voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Fitiavana mafy an'Andriamanitra e! Hatramin'ny vao teraka tsy nahare io sofiny ankavia io. Tao anatin'ny 28 taona izany, narenina ny sofiny ankavia. Teto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, maheno tsara izy izao. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany e! Fitiavana mafy an'Andriamanitra e! Jesosy. Tsara Jesosy. Mahery Jesosy. Aleloia. Bebe a 77 taona, za mba nandritry ny 6 taona tena tsy nahita nampahiratin'i Jesosy androany. Mpiaka marobe tia ho an'i Jesosy e! Tohatohaka marobe ho an'i Jesosy e! Mahery Jesosy sa tsy mahery e? Mahery Jesosy sa tsy mahery e? Ity ramatoa ity a, tao anatin'ny 6 taona nalemy ny hozatra rehetra, natory teo am-pandriana foana tao anatin'ny 6 taona. Voninahitra ho an'i Jesosy a, efa afaka mitsangana izy izao a, ary efa manomboka mamindra. Ho an'i Jesosy irery ny voninahitra, mpiabo mafy an'Andriamanitra e! Monsieur Olivier a, 27 taona izy, narary vavony hatramin'ny fahakeliny. Sitrana omaly hozy ilay izy, fa ny fanasitranana nataon'i Jesosy taminy a, nony nody avy teto izy nankany an-trano a, dia nandrezatra foana. Dia tamin'ny maraina izy a, nihinan-kanina be da be amin'izay a, voninahitra ho an'Andriamanitra fa tsy narary intsony ilay izy. Tehaka mafy ho an'i Jesosy e! Ity zazakely ity a, maty tanana tao anatin'ny 9 taona. Io tanany ankavanana io izany a, nikiraviravy fotsiny tao anatin'ny 9 taona. Voninahitra ho an'i Jesosy a! Velomin'i Jesosy teto amin'ny fanatrehany a, tanan'io zaza io. Tsangano tananao. Tsy mihetsika mihitsy. Nalemy ohatr'izao hozy ny reniny.